Androany zany karazana ety ihany conférence de présentation mikasika le resaka programme Astavim, izay miainga ny resaka développement, izay miainga ny fotony. Dia commune Nosy Avaratra zany no commune pilote izay anisany ampiraty le tetikasa zay efa nomany ny fikambanana zany. Zay Nosy Avaratra, commune district Avaradrano moa zany. Dia nanombohanay azy atany Anjozorobe, zay namorianay maire miaraka amin'ny chef district, miaraka amin'ny député, zay nahavitanay convention. Ina moa zany fifandraisen-dahatra fa dia mikasika amin'ny resaka développement izay miainga ny fotony, izay hita fa tsy de tokoa zay fampandrosoana zay amin'izao fotoana zao. Dia izahay plateforme Stavim dia anisany mampatsiahy zay tompon'andraikitra rehetra zany mikasika ny hoe tokony hiverina ny fiarahamonina, mampandroso ny eny anivon'ny fiarahamonina, satria hita fa betsaka ny marary anivon'ny fiarahamonina eny. Dia zay ny antony joroany ny Astavim zany, nampafantatra zay sy nandrafitra le programme zay natao teny anivon'ny fiarahamonina zany. Programme le plan de développement communal moa zany, mandrafetana ny projet izay tetikasa commune. Ana moa zany ireo commune dia miainga ny fokontany zany, dia nanatanteraka reo vina zay natao ny commune moa zany. Dia zay no antony narisy raha maire hiasa ny fikambanana. Dia commune zay misy 30 zany efa resy lahatra: Atsimondrano misy, Avaradrano misy, amin'ny district Anjozorobe izy. Dia efa nanaovanay terrain daholo moa zany sary commune. Ny tanjona amin'io zany dia hoe mahaleo tena le commune amin'ny resaka fampandrosoana zany, hoe eo an-toerana no manodidina ny commune dia mety efa mahavelona ny commune ao. Dia ao amin'ny commune io ihany koa misy tanora tsy an'asa, dia ezahana koa zany ny ananan'ireo tanora io asa amin'ny alalan'ireo tetikasa izay apetraka ny plateforme zany. Nosy Avaratra moa zany commune vaovao izy io, mbola tsy mahay mandrafitra ny resaka projet mihitsy. Dia izahay fikambanana zany no mampianatra azy hoe zao ny fandrafetana projet ahafahanao mampiaina ireo mponina izay mifidy anao sy nandany anao teto amin'ny toerana izay misy anao. Hatramin'izao aloha mbola tsisy ireo mpamatsy vola manokana, fa izy ity zany dia amin'ny herin'ny tenany tsirairay avy mpikambana izay ao anatiny, izay efa misy koa moa filoham-boninahitra ny Andriamatoa Rasolomampionona Hasimpirenena, filoham-boninahitra ty sady fondateur rahateo amin'ity plateforme Astavim ty.